No ny fahasoavan'ny tompo a de tafahoany eto indray tsika. Isorantsika Andriamanitra ny am'izany fitiavany sy ny faharipony zany. Miarabantsika rehetra tompoko raha anaraka indray an'ity fandarana androany ity sika. Sitrakareo ve tompoko raha mba miaraka manondrika ny lohantsika sika fa ivavaka mialohan'ny andiniantsika loha hevitra vaovao indray androany. Ivavaka ary sika tompoko. Andriamanitra tsara indrindra zay any an-danitra de raina mandrakizay ny anaranao masina. Fa zinona moa zay Andriamanitra zao mpanota zao no mba miantrano fitokisana hitory ny teninao sy hitondra ny afatrao. Ny zavatra ilaina indrindra amin'ny mampanotanay de mba amindranao fo ny amelano ny heloka mampahadisonay. Fa mba tahio zao fotoana zay ataonay zao noho ny famindramponao Jesosy Kristy Tompo mba ampahery anay ary hitondra fahalalana sy fahendrena vaovao indray mba hoentinay Andriamanitra manompo sy manaradianao. De nitahi manokana ho tsapany tsirairay avy ny ho tsapanay fa ny fanahinao masina mihitsy no mitaridalana anay eto. Tononoko angatahako amin'ny anaranao Jesosy zany vavaka rehetra zany. Amen. Riavana malalisa ny androany indray sika hijery endrika vaovao indray. Sary anehoana ny amin'ny atao hoe fanahy masina. Zay ny mbola hojerevantsika indray androany. Ty androany ty indray de faritana manokana amin'ny voambolana. Voambolana anankiray fampiasa eny amin'ny fitsarana eny. De ny amin'ny atao hoe tombo-kase. Zay indray no hojerevantsika ny amin'ny atao hoe sary anehoana ny fanahy masina. Zavatra hitantsika eny amin'ny fiainantsika eny zany ary za matoky fa tsy ho sarotra raisina akory zany sary zany. Ny apôstôly Paoly amin'ny toko 9 zay ingatsika androany de miteny izy fa rehefa mino isika de asiana tombo-kase amin'ny fanahy masina ho amin'ny andro fanavotana. Zany teny zany de tsisa fa lay voasoratra ao amin'ny Efesianina toko 1 andininy fa 13 sy ny fa 14. Fakitsika ny andininy fa 13 ihany loha androany. Ao amin'ny koa ianareo rehefa renareo ny tenin'ny fahamarinana de ny filazantsara famonjena anareo. Eny ao aminy koa anareo rehefa nino nasiana tombo-kase tamin'ny fanahy masina araka ny teny fikasana. Rehefa mino ny olona anankiray mino dia asiana tombo-kase ambara aminy ny filazantsara. Lazaina aminy ny filazantsara ny fahamarinana zay mitondra famonjena ho azy. Mino izy manaiky an' Jesosy izy ho mpamonjy dia asiana tombo-kase amin'ny fanahy masina. Ao amin'ny Efesianina ihany toko 4:13 apin'ny apôstôly Paoly tahaka zao le teny amin'ny anaran'i Jesosy. Aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra zay nanisina tombo-kase anareo amin'ny andro fanavotana. Io tombo-kasen'Andriamanitra io, tombo-kasen'ny fanahy masin'Andriamanitra io de zao atao amintsika io mba hahatonga antsika ho vonona amin'ny andro fanavotana. Ny apôstôly Jaona amin'ny Apokalipsy toko 7:4 nilaza tahaka zao. Ary nilazany izy mba tsy hanimba ny ahatra amin'ny tany na ny zava-maitso na ny hazo akory fa ny olona zay tsy manana tombo-kasen'Andriamanitra eo amin'ny androny ihany. Fahazahoana antoka ny amin'ny ho avy miaraka amin'Andriamanitra ny fananana an'io tombo-kase ny fanahy masina io. Ny tombo-kase mantsy de tahaka ny hoe fananana olona tokana izy io, fananana olona tokana manandanja mihitsy zany ary inisan'ny anankiray zavatra mampiavaka ny olona anankiray. Ohatra tsika raha mijery tantara anankiray voalaza tao amin'ny Genesisy toko 7:30 ny andininy 7:20. Tantara fantatsika izy ity vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao ary hoy izy, inona no fampitanana omeko anao? De ora vehivavy, ny fanombo-kasehanao menao izy sy ny kofehinao ary ny tehinao eny an-tananao iny. De nomeny azy reny de nandro taminy izy ka nanananaka taminy raha vehivavy. Antoka tombo-kase tsy azo isandohana, tsy azo isolokiana fa zavatra azo antoka. Ny tombo-kase de zavatra azo antoka
raha anaovana fanekena de ny tomboka se zay ny mahazo antoka sy mampanakery ny fanakena rehetra zay atao. Entiny eny amin'ny tanana izy io tsaroko tsara tamin'ny androny Josefa mpanjaka voalaza amin'ny soratra masina ao amin'ny Genesis 2:7 de ny sorony Farao ny peratra teny amin'ny tanany ka nataony tamin'ny tanany Josefa de napitafiny rongony fotsy madinika izy ary nasiany rojo volamena ny vozany. Ao amin'ny Jeremia 2:4 vakitsika any amin'ny anaran'i Jesosy, raha velona koa aho Jehova na de ho peratra fanombohaka sy amin'ny tanako ankavanana azy ianao, ry Jekonia zanako Joakima mpanjakan'ny Juda, de ho tsoahako hiala eo izany. Eny amin'ny tanana no ahitanan'io tomboka se io matetika tamin'ny teo aloha. I Solomon ilay nanoratra amin'ny bokin'ny tonkiran'ny Solomon, fitiavana moa no tena betsaka ambarany eo dia nambarany koa fa ao amin'ny fo izy io, eo amin'ny fo izy io. Kory tonkiran'ny Solomon ny 9:9 zao vaky ny teny: ataovy toy ny fanomboko akase ao am-ponao izy, so toy ny fanomboka se ao an-tsandrinao, fa mahery toy ny fahafatesana ny fitiavana, masika tahaka ny fiainatsita ny fahasarom-piaro, ny lelafony de lelafo midedadeda, eny lelafony Jehova. Toy eny amin'ny tanana izy io mety miantona ihany koa eny amin'ny tratra eny fa eto izy de lazaina fa tomboka se any amin'ny fo mihitsy satria fitiavana mipetaka any amin'ny fo. Rehefa manao moa ny fanarahana reny, manao fanaraham-barotra na manao fanarahana rehetra zay atao reny sika, rehefa vita ny fanarahana, rehefa vita tsara le asa efa voaloha daholo ny vola, de apetaka eo amin'le contrat am'izay, zany eo amin'le fanekena zay ny fanaovana am'izay ny tomboka se, mba ho ara-dalàna tanteraka lay fifanarahana. Zany no endrika ampiasana ny tomboka se. Ohatra hoe rehefa nisy fanarahana ao amin'ny Jeremia mpaminany izy miteny an'izany, Jeremia 2:7 nisy fanarahana natao ary novidiko tamin'ny anamela zana-dralahany Kiaky ny sa izay tao anatota, ary nolanjaiko ny vola dia ny sekely volafotsy 7:70, ary nosoratako tamin'ny taratasy zany ka nasiko tomboka se sady nasiko vavolombelona, ary nolanjaiko tamin'ny mizana ny vola. Rehefa mazava tsara ny resaka, rehefa fantatra fa azo antoka tsara, tsisy zavatra hovaina intsony, de faranana amin'ny fametahana tomboka se ny fifanarahana rehetra zay atao. Zay le endrika ny ahonan'ny fanamasina ndray eto, tomboka se ahona amin'le voambolana fariatsika isanandro, tahaka ny hoe amin'ny fifanekena na amin'ny ara-barotra na fifanekena tsotra zay fanaovana de ilaina ny manisy tomboka se. Zany no manambara amintsika fa ny fanamasina dia tanan'Andriamanitra izy io zany amintsika, famantarana lay fananana manokana zay an'Andriamanitra atsika tsirairay avy zay nasiana tomboka se. Rehefa mino isika nasiana tomboka se ny fanamasina, fananan'Andriamanitra manokana isika zao. Mampita hafatra amintsika zany fa miazona atsika Andriamanitra, tsy avelan'Andriamanitra ho votsitra intsony isika. Izy nefa namonjy atsika ary natokany ho amin'ny andro anankiray, efa namonjy atsika izy tsy ho ela ho avy zay andro anankiray zay am'izay amin'ny voninahitra be am'izay fotoan'izay de ho tanteraka ny famonjena sy ny fanavotana atsika. Hoy ny apôstôly Paoly teo: ao aminy ianareo rehefa nasiana tomboka se tamin'ny fanamasina araka ny teny fikasana, ary aza mampalahelo ny fanamasin'Andriamanitra zay nanisina tomboka se ianareo ho amin'ny andro fanavotana. Amin'ny lafiny ara-barotra amin'ity tomboka se ty de tsy afa-misaraka amin'io koa, ka andeha aloha vakitsika indraingely zavatra tsy afa-misaraka amin'io ao amin'ny Efesianina 1:1 ny 9:4 ndray zao vakitsika. Izany fanahy zany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona zay nalainy ho an'ny tenany. Zany fanahy zany no santatry ny lovantsika, asiana tomboka se fanamasina sika azo antoka. Zany miandry atsika miomanatsika ho amin'ny fandraisatsika lay andro fanavotana zay ho avy tsy ho ela omen'Andriamanitra atsika tsirairay avy. Fa tsy misaraka an'izany koa lay lova
manana lova isika. Ny fanahy masina, ny tompoka asian'ny fanahy masina no karazana petrabola voalohany amin'ny lovantsika any amin'ny fiainana mandrakizay. Manana antoka isika, azo antoka izany fa handova isika. Ten'Andriamanitra maro no milaza an'izany fa mpandova sady mpiray lova amin'ny Kristy isika. Amin'ny alalan'ny fanomezan'Andriamanitra ny tompoka asian'ny fanahy masina no atateraka an'izany eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Zany lova izany. Zany dia misy zavatra lehibe manandanja zay tsy tokony ho adinoantsika mihitsy raha ety amin'ity tany ity isika. Aoka tsy hoketraka na hokivy isika fa apitraka ny lohantsika ka isainan'izany fa manana lova efa homanin'Andriamanitra ho sika any amin'ny mandrakizay. Tamin'ity androany ity dia ireo sary anankiroa ireo indray no endrika nanehoana amin'ny atao hoe fanahy masina dia ny tompoka asia sy ny lovantsika. Io le fanomezana ny fanahy masina ankehitriny io dia fiantohana amin'ny fomba manokana mihitsy, fiantohana amin'ny fomba manokana ny famonjena amin'ny ho avy zay efa homanin'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy. Raha mandray ny fanahy masina isika ry havana dia afaka mientehitra deniny ankehitriny ao anatin'ny fahazahoanantoka tanteraka ary miaina ao anatin'izany fahazahoanantoka izany amin'ny fahafantarantsika fa tsy ho ela intsony, tsy ho ela ry hava-malala dia ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika zany fahafenon'Andriamanitra rehetra ao amintsika zany amin'ny andro fanavotana. Ho feno ny fahafenon'Andriamanitra rehetra tsika ho voahomana ao amin'izany andro fanavotana izany. Tiatsika ve ny mba ho vita tompoka asian'ny fanahy masina? Mino. Raha mino isika, mino ny filazantsara famonjenantsika, asiana tompoka asian'ny fanahy masina, anomana antsika ao amin'ny andro fanavotana. Miaraka amin'ny lovantsika mandrakizay zay efa homanin'ny tompontsika ho antsika tsirairay avy. Ao amin'ny Efesianina 4:17 no amaranako an'izao fampaherezana zao sady anaovako antso amintsika tsirairay avy. Ary aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra toko, aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra zay na nisina tompoka asiantsika ho amin'ny andro fanavotana. Inona moa ny tena mampalahelo an'Andriamanitra? Ny tsy finoantsika, ny tsy finoana. Mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra tsika rehefa tsy mino fa ho asian'Andriamanitra tompoka asian'ny fanahy masintsika, zany no lovantsika amin'ny andro fanavotana. Engane zany teny zany mba hampahery atsika, tsy ampitanondrika atsika eto amin'ity tany ity fa ampitraka atsika fa manana lova tsara sarobidy mandrakizay homanina atsika tsirairay avy. Mino ve ianao sa tsy mino? Ianao ve anisan'le mino sa anisan'ny tsy mino? Aoka mba tsy hoisan'izay tsy mino fa mino. Ivavaka sika to. Mino zay Jesosy Kristy Tompo. Androany ihany dia aoka zay samy atsapa fa nasinao tompoka asian'ny fanahinao masina. Fanananao manokana izay, efa ianao zahay. Aoka zay atsiaro fa azo antoka izany ary hitombo ao anatin'izany fiainana miaraka amin'ny fanahy masina zany zay tsirairay avy. Dia misaotra anao indrindra tamin'ny fitezanao anome ny fanahinao masina mba ho tomboka asia aty aminay. Zany vavaka zany ny tonononay amin'ny anaranao Jesosy. Amen.